Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia maina tanteraka mihitsy aloha manerana an'i Madagasikara fa hanomboka azo vahana tsikelikely ny varatraza rahampitso tolakandro sy ny alakamisy ary ny zoma ho avy izao. Vokatr'izay indrindra dia vinavinaina hahazo orana malefaka somary miatoato ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Maripana ihany koa dia hisy fidinana ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana raha tsy misy fiovana kosa izay ho an'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara ary any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny fironana mankany amin'ny faran'ny herinandro kosa, noho ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara ao dia vinavinaina hahazo orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka indraindray any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao. Hahazo an'izay rotsak'orana izay ny any amin'ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, mety hipaka hatramin'ny Ihorombe sy ny morontsiraky ny faritr'i Menabe. Ao anatin'ny oram-baratra moa dia mety ahiana foana ny mety hisian'ny havandra na dia ao anatin'ny ririnina aza no misy antsika amin'izao. Raha ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina jerena amin'ny antsipiriany dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny morontsiraky ny faritr'i Fitovinany sy Vatovavy. Andrahona na andrahona mitsitokotoko kosa ho an'ny manodidina Mahanoro, ny ilany atsinanan'ny Mamoronmania sy Mahatsiatra Ambony ary miitatra hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny any amin'iny manodidina ny Taolagnaro iny. Andrahona mitsitokotoko ihany koa ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny morontsirak'i Fitovinany, Vatovavy ary ny manodidina an'i Mahanoro. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia hibaliaka be mihitsy Ingabemasoandro, indrindra indrindra any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny enina hatramin'ny 22 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe somary misy fidinany kely izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Na izany na tsy izany aza dia mifanaraka tsara amin'ny maripana ny volana jolay tahaka izao. Ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 33 degre ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 34 degre kosa Ho an'ny ilany andrefana, tafakatra 35 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary, araka ny efa natsidika teny am-piandohana moa, dia ny varatraza no hamaritra ny toetry ny androntsika. Hahazo orana malefaka somary miatoato araka izany ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy miainga avy any amin'ny morontsiraka Antalaha hatrany Taolagnaro. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, mipaka hatrany amin'ny faritr'i Sava. Faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny fito hatramin'ny 20 degre ho an'ny afovoan-tany. Izany hoe somary mbola hangatsiaka hatrany izany mahazo vahana ny volon'andro ririnina amin'ny alakamisy izao. Morontsiraka atsinanana kosa eo amin'ny 14 hatramin'ny 33 degre ary 15 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre eo maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky. Ny vinantetry ny andro amin'ny zoma ary no hamaranantsika sahady dia mety mbola hita taratra eny foana aloha ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko no vao indrindra ny vao maraina fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary ny any amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na. lasa avy tamin'ny maraina. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny efatra hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia. Dia izay indray ny vinantetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Mirary soa ho an'ireo mpanala fanadinana bakalorea hatrany izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara. Veloma tompoko.